Afaka baka ny zanako e. Après 2 ans, 3 ans ndray io de master zao indrindray. Ty le zanaka kalato, ty le zanaka sisy Andriamanitra. Alleloia, alleloia, misaotra an' Jesosy, alleloia. Ah, alala Binoa, félicitations zanaky neny. Ah! Alala! Efa tsamy miala ny aina de Ah, manino? Adelify izy a, tereko fotsiny zao ividina mo. Ividany crédit, ividany crédit. Tacos 200 000 laniko ny système là. Ah là là! Ohatra tsy vola ny eo amle io dia nanako be a. Eno a! Afaka baka tsy hitako izay asiako ny aiko. Ah, c'est Binou, félicitations zanaky neny. Efa tsamy miala tsy mahita toerana fo andro maraina de. Ah, tsokaiky anao. Andeha ho any, ody kely aloha. Nalefako tamin'ny 600 aloha le message. Ah? De nalefa numéro d'inscription de nalefako aloha. Alléluia. Nalefa aloha de ohatry ny miela be nalefa fa de nalefako amizay fa nefa de na tonga de valy le izy, félicitation vita. Avec mention bien. Efa matsatso. Tena resinao indray zany neny, félicitations zanaky dada sy neny. I directeur ny Casa koa io a. Eno a, directeur ny Casa Beauty. Ah, de koa zany. Oh là là, misaotra Jesosy a. Ah, félicitations zanako, félicitations zanako. Ah, ah là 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 là, les copines. Afaka baka ny zanako e. Ah là là. Mbola tsy maloatra an'ity hatramin'izay, tena mafaly a. Saksa zany ety zany tadiaviny. Ah là là. Andrekaiky anao. Miorano aloha dadabe fa de faly. Faly tsisy ohatran'izany, tena tsisy ohatran'izany, tena tsisy ohatran'izany. Na zanako ohatry ny olona lasa gaigy, ohatry ny te hody a. Andeha hamonjy an-janako a. Ah là là. Misy dia sady zay sady mampalahelo ao a. Ah là là. Ah là là, Binoa. Andrekaiky anao. Tena treraka ny zanako. Ah là là e, ai, misaotra an' Jesosy. Hafaliana tsisy ohatr'izany, ikikika eraky ny trano angamba. Ah là là! Oh mon Dieu, merci Seigneur. Andrekaiky anao, misaotra an' Jesosy re olona. Andrekaiky anao ô. Ezana be le vaovao vao maraina, tena tsy ma tena tsy hoa tena naitra amin'ny torimaso vao maraina. Afaka baka ny zanako. Ah, efa lehibe ny zanako ry copine, afaka baka ny zanako. Andrekaiky. Oh là là, misaotra an' Jesosy. Andre ohatran'ny hoe manofy. Tena manofy. Vao miposaka amin'ny maraina vao 5 minutes. Ah là là, tena. Akala ratsy ty. Ah là là, misaotra an' Jesosy, tena manofy, tena ohatran'ny hoe. Tena Jesosy milasa. Alléluia. Ny ao ambadika ao angamba hoe inona no mampikikika an'le ramatoa io vao maraina, vao maraina, vao maraina. Hafaliana tsisy ohatran'izany. Oh re olona, ohatran'ny hijanona ny foko, andeha hody kely angamba ny aty marina. Mody mihitsy aloha. Ah! Mody. Hody kely? Ahoana? Hitako izay asiako ny aiko. Alala félicitation ny zanako maman. Ndrekaky ianao ô. Ô re olona. Afaka baka ny zanako re olona. Alléluia, tena misaotra ny Tompo. Andrekaky ianao ô re olona. Tena afaka baka ny zanako. Tena afaka baka ny zanako. Oh mon Dieu. Ah, te handeha hody haingana be aho, te handeha hody mafy aho, te hamonjy anazy Andriamanitra anao, misaotra an'Andriamanitra, misaotra ny Tompo. Mbola tsy faly ohatran'izao aho, tsy hitako izay asiako ny aiko an. Tsy hitako izay asiako ny aiko. Tena misaotra an'Andriamanitra, mahay ny zavatra rehetra rehetra izy, tena mahay, tena mahavita. Tena ohatran'ny tsy nampoiziko, tena surprise matinale vao maraina vao miposaka amin'ny masoandro miantso anah. Oh re olona! Afaka baka ny zanako oh re olona fa fa tsy haiko raha ianareo ilay fifaliana ohatran'izany tena hoe afaka baka afa-panadinana ilay zanako kely. Andriamanitro anao misaotra an'Andriamanitra. Tena hoe nieretana nanaovana, tena hoe nieretan'i dada, tena hoe noteza, tena hoe Nalebiazin'i Dada sy Neny tao dia mbola notohizan'i Dada. Aleloia! Andriamanitra anao. Te handeha mafy, te, tena te hody mafy aho. Ah, ho ataoko ahoana re olona le zanako, afaka bac izy, inona no ataontsika anazy, ataontsika félicitation ahoana le zanako ty. Aleloia! Andriamanitra anao, tena tsy hitako izay tsy hitako izay asiako ny aiko a. Tena mbola tsy faly ohatran'izao a. Dia ahoana Fino? Félicitations zanak'i maman. Ah là eh. Oh les copines, afaka baka ny zanako. Andriamanitra afaka baka ny zanako. Alléluia, Alléluia, misaotra an'i Jesosy, misaotra an'i Jesosy amin'ny zavatra rehetra. Félicitations ho an'ny ray aman-dreny rehetra na lehibe anaka na vita zanaka tamin'ity. Dia mifampiantso izay ny ataonay ato sisa satria ahoana malalako a, ahoana malalako a. Félicitations zanako maman. Félicitations Andriamanitra anao ô. Allô? Mimi! Mon fils, il a eu son bac. Mon fils, j'ai un fils bachelier. Tu te rends compte, Mimi? J'ai un fils bachelier. Je sais pas quoi faire, j'ai envie de rentrer. Ah là là, Mimi, hein. Manampy an'i maman amin'izay aloha. Zay ny cadeau. Manao assistant kely aloha. Ah là là, mon copine. Tena faly ah. Tena tsy hitako izay asiako ny aiko, mais je suis trop contente. Mbola tsy hoe tena hoe vao miposaka ny masoandro, tena hoe vao miposaka ny masoandro aty, dia zay vao maraina be. Efa tena hoe tsy ma efa tsy mahatombina intsony. Félicitations Binou. Merci Mimi. Ah, mahay le zanako ka. Hita mihitsy hoe zanak'i Christina. Tena hoe zanak'i Christina, zanako tsy maintsy afaka ka. Tsy manaiky ataoko ahoana amin'izay. Avia amin'izay aty amiko ny zanako. Alléluia, alala, alala, tena faly aho re olona, faly aho re olona. Tsy hahavita iniana androany fa dia eritreritra ny zanako aho. Eh, eh, tu es déjà publié, Binou, hein. Il y a déjà mes copines qui te regardent, hein. Félicitations, zanako. Afaka baka ny zanako re olona. Tena afaka baka ny zanako. Tena marina mafy. Afaka baka ny zanako. Ahoana? Ah, tena faly ah. Tena tsy hitako izay asiako ny aiko hisaotisaoty hitsinjatsinjaka. Hikikika eraky Dubaï angamba ny aty hoe manana baka le zanako lahy kely. Ah! Ah là là eh. Oh re olona tena hoe ty ngamba ny ataoko hoe ty ngamba ny a. Ty le valin'le vavaka andoliana isan'andro. Tena valin'le vavaka iforetako isa-maraina ty valim-bavaka anankiray ty. Tena hoe misaotra an'i Jesosy, tena misaotra an'Andriamanitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra, voninahitra ho an'i Jesosy, voninahitra ho an'ny Fanahy Masina rery ihany. Tena afaka baka ô re olona. Tamin'ny janvier izy nge vao nanomboka nianatra. Tena janvier vao nanomboka nianatra. Dia niaraka. Ah! Hitan'i Bino, zay le valim-pitia amen'Andriamanitra anao. Satria ianao tena nahay nanome tamin'ny fo. Mahay manome amin'ny fo amin'ny fiderana an'Andriamanitra any am-piangonana. Nahay nanome tamin'ny fo ianao tamin'ny fikarakarana ny neny tamin'ny mbola teo izy a. Dia hozy izy Jesosy hoe tsy ho foana tsy akory ny fikelezanao aina. Miaritra ianao alina, miaritra ianao atoandro, miaritra ianao isan'andro, isan'andro, isan'andro rehefa marary neny a. Ianao no nisolo anahy tany a. Dia ianao tsy nangataka valim-pitia tamin'i Jesosy hoe Jesosy ataovy afaka dia karakaraiko neny, tsy nitady tambiny ianao fa nanome tamin'ny fo ianao a. Dia hitanao izao ny valiny, izay no teneniko anao hoe misaotra an'i Jesosy amin'ny zavatra rehetra, misaora an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra Bino a. Fa izao ilay zavatra, izao ilay vokatra notsinjainao izany, izay nafafinao izany dia izao notsinjainao, namafy fitiavana ianao, dia namafy ezaka ianao a. Dia narahanao asa koa ilay finoana fa tsy hoe mivavaka fotsiny any am-piangonana dia tsy maintsy afaka ny dikan'izay, fa nampiasainao le fanomezam-pahasoavana namen'Andriamanitra, nampiasainao hiderana anazy a. Dia ny tao anatin'ny sainao rehetrarehetra nentinao hiderana anazy a. Dia rariny be raha ataon'i Jesosy afaka ianao, fa na afaka ary ianao Bino, dia ampianarin'ny neny foana manetry tena foana amin'ny zavatra rehetrarehetra izany zanako izany, azonao izany. Eh, ie, tsy hoe lasa andeha hizesta be fa ho eto ampanetren-tena satria Jesosy hoe izay manetry tena no maninona. Asandratra. Eh, amen izany. Izay manetry tena no asandratra dia misaora an'Andriamanitra. Tohizana foana, tohizo foana ny fiderana ataonao, tohizo foana, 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 ataovy tahaka ny fanatitra. Le niteneniko anao hoe fanatitra ho an'i Jesosy ny ataonao isak'alahady ireny, fa ataovy mihoatra lavitra noho izay ny fanadinana alainao. Dia nataonao ho an'Andriamanitra le izy, dia rehefa hitan'Andriamanitra fa namenao anazy, nataonao tamin'ny fonao, dia hain'Andriamanitra namerina anazy taminao hoe rariny loatra ianao raha afaka fanadinana. Ah là là, afaka baka ny zanako, tena afaka baka ny zanako. Oh re olona, antitra, antitra fa afaka baka ny zanako. Ah là là, ah là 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 là. Tena misaotra voninahitra ho an'Andriamanitra kopinina, afaka baka ny zanako, ataoko ahoana iny zanako iny, ataontsika ahoana ny zanako. Le neny mananatra aloha dia tsy maintsy eo ihany e. Tena hoe neny mananatra tsy maintsy eo ihany aloha fa le zanaka mantsy zarina amin'ny lalana tokony alehana ny zaza na izany ary. Ie, mbola zazakeliko foana na afaka baka ary ohatran'ny zazakely 2 taona foana ny fahitako anao mamizao ry Bino. Fa aza mieritreritra hoe afaka baka dia efa lehibe. Ah, rehefa mbola ao amin'ny neny, rehefa mbola ao amin'ny dada. Félicitations.